Des personnes de valeur qui partagent tous l'amour de leur pays autour d'une Castel. Castel, le goût de la réussite. Castel, Manutawano, ni Vavau. Junts à Toiriage. Vaulin de Manutano, ni Vavau. Pour votre construction ou réhabilitation, choisissez Socavitre comme une bonne référence de qualité et de solidité. Ny fampalalam-bavao iarahanao amin'ny Socavitra. Original. Baolay manolotra anao ny fampalalam-baovao. Baolay, toujours meilleur. Bonjour. Bonjour. Mitotrantsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Zioantsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Magasin Saint-Georges-Vista Tsaralalana. Magasin Saint-Georges-Vista Horizon Itos, représentant exclusif des marques Saint-Georges et Vista. Arainao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny magasin Saint-Georges-Vista Tsaralalana sy magasin Saint-Georges-Vista Horizon Itos. Nanaitra maro ny fanambarana nataon'ny folo frantsay François Hollande nylazany tsy handresiny anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka ny Frantsa. Ho an'ny ankamaroan'ny mpanara-baovao fihetsika mendrika nataon'ny folo frantsay io ary mametraka ny tombontsoa ambonin'ny firenena ho lara-pahamehan'ny antindrin'izay arahinao anatin'ny matoan-dahatsoratra Lily Rabiata. Mampiaka-peo ny ampanjaka eo Abetroka malona ny fihetsika ireo olom-boafily any amin'ny faritriny izay manam-pikasana andrava ny dinany zanaka mangoky ankehitriny ity diny ity izay namerina ny fandriampahalemana sy nampiana ny alatrombo tany Betroka raha ny fanazavana. Amin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana izao anisan'ny zava-dehibe ny fahaizany manodidina ny mifandray amin'izy ireo ny tenin'ny tanana no ampiasaina ho an'ireo olona manana olana ara-pandrenesana. Fifidianana filoham-pirenena ny zotra antsaka ny Siandava no nitranga tany Gambia firenena notarian'ny Yahya Jammeh nandritry ny 12 taona resiny Barrow ity farany ary manaiky ny fahareseny. Ny andinindin'izay arahinao afaka fotoana fohy. Vous êtes à la recherche de la nouveauté, de la diversité et de l'authenticité pour la fête de Noël et la fête de fin d'année? Venez profiter de la super promo spéciale fête chez Baolay. Skywolf, représentant exclusif Baolay. Baolay vous souhaite joyeux Noël. Des gens de talent, j'en rencontre tous les jours. Comme d'habitude, déterminés, passionnés par ce qu'ils ont choisi de faire. Des personnes talentueuses dont l'avenir s'annonce très prometteur. De telles personnalités, je suis fier que nous en ayons à Madagascar. Des personnes de valeur qui partagent tous l'amour de leur pays autour d'une Castel. Castel, le goût de la réussite. Coloris, distributeur des peintures de référence. Eurolux, la peinture par excellence pour bâtiments intérieurs et extérieurs. Mastermix, la meilleure des peintures pour automobiles. Nautix, la marque française leader en peinture pour bateaux. Coloris, c'est plus de 150 000 couleurs disponibles. Nous composerons pour vous toutes les couleurs disponibles sur le marché malgache en 5 minutes. Votre moteur s'abîme trop vite? Changez de marque d'huile.
Boss Lubricant, fabriqué à base d'un composé de dernière technologie sans cesse amélioré, qui protège votre moteur en l'aidant à résister efficacement à la pression et au frottement. Boss Lubricant, pour un moteur toujours plus résistant. Tolory azy ny Orange Rise, ilay smartphone nampamirapiratra ny Noely. Misy antso adiny iray ifampiantsoana mandritry ny fety, SMS 10% andefasana firarian-tsoa, internet 1,5 gigaoctet ifandraisanao amin'ny olona akaiky anao. Sady efa nena 175 milliards TTC fotsiny ny vidiny. Hitanao ny amin'ny toeram-pivarotana Orange rehetra. Mahasahana ny tontolo mpiainanao, Orange. Bonjour. Bonjour. Lalo tombola miaraka amin'ny jus bonjour. Mety azahoanao moto, mixeur, ary loka maro samihafa. Fomba fandraisana anjara, makafinao sana tsirairay avy amin'ny tsirony eniny. Orange, ananas, citron, fraise, ananas, coco, ary mangue. Ataovy anaty valopy, asiana anarana, adresse, ary numéro en téléphone. Alefaso en boîte postale 504, Tana 101, Antaninarenina. Ny fisarihana, ny 14 décembre ho avy zao. Buvez de l'eau, buvez bio, buvez Santo. Hello! Hey! Yara kami di Vaulin. Afaka tsara ny tasy. Kely dia mandrotra be. Jereo ane dia vovon-tsavony. Afa no mirehitra. Sady tsy mampikendrina tanana. Manadio ny rehetra. Sady mandritra. Mora sady mandaitra. Ronda Ariary. Du jamais vu à Nouzad, le centre commercial West Center ouvrira ses portes le samedi 3 décembre avec Magic Market et ses boutiques Bellevue, Établissement Rafidson, Galax Technologies, OS Pharmacie, OR Création, JR Métaux. Passez aussi de bons moments ensemble chez ses food courts Manda Seafood, OS Délices, Labascour Fast. Contact 033 01 235 84 034 63 766 30. Venez, découvrez, réservez votre nouveau centre commercial West Center à Nouzad Ouest. Porte, fenêtre, volet, véranda, tôle, vitre. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction et de rénovation. Elle fabrique sur mesure tous les menuiseries alu à prix d'usine. Alors, qu'attendez-vous? Venez nous voir à Doutapenac ou sur notre site internet. Très sincèrement, à votre service. Jusqu'au 31 décembre, moins 10% sur les menuiseries en aluminium, volets roulants et rideaux métalliques. Noël, c'est cadeau. Noël, c'est de la nouveauté. Noël, c'est tendance, couleur, lumière, design. Noël, c'est généreux. Noël, c'est Batimax. Profitez des remises exceptionnelles jusqu'à moins 50% chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy manefy firavaka vaovao, na volamena, na volafotsy. Manomboka amin'ny 2 alina ariary ny firavaka. Bijouterie Santia, immeuble Arena, Antanimena, box 37, téléphone 033 18 544 04.
fotoan'ny fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra kolo miarava-tomboka lasy tonga vavy ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanaitra ny maro ny fanambarana nataon'ny filoha frantsay François Hollande izay nilazany fa tsy handray anjara amin'ny fidiana filoham-pirenena manaraka any Frantsa izy. Ho an'ny ankamaroan'ny mpanara vaovao dia fihetsika mendrika nataon'io filoha frantsay io ary mametraka ny tombontsoa ambon'ny firenena ho lara-pahamehana. Fihetsika izay tokony ho alain'ny firenena maro tahaka indrindra ny eto Madagasikara. Ny andindinjay arahinao anatin'ny matoan-dahatsoratra Lily Rapiata. Tsy ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 François Hollande. Tsy ny teo amin'ny tontolo politika tany Frantsa ihany no taitra tamin'ny vaovao io, fa na Europa na ireo firenena mampiasa ny teny frantsay izay vao avy nanatanteraka fivoriana teto Antananarivo tamin'ny herinandro lasa, samy talanjona tamin'ny fahenoana izany. Voalohany teo amin'ny tantaran'ny Repoblika Frantsay nisiany ny filoham-pirenena nilazany tsy hanitatra ny fotoam-piasany. Ho an'ny antoko politika misy azy, tsy fahombiazana nandraisany ny fitondrany François Hollande. Tahak'izao ny fanambarana nataon'ny François Fillon, nanaiky ny filoham-pirenena fa mametra azy tsy ahafahany mandeha lavitra intsony tsy fahombiazany. Ambadika io tsy fahombiazan'ny filoham-pirenena frantsay io anefa, niraisiny rehetra ho fihetsika mendrika ataon'ny olom-pirenena ny fanapahan-kevitra niraisiny ary niezaka ny hanavitra ny antokony izy. Mahakasika ny eto Madagasikara indrindra ny mpitondra malagasy ihany koa ny fihetsika io. Mazava fa ny tombontsoa ambony firenena frantsay no nandrisika ny filoha François Hollande andray ny fanapahan-kevitra iny fa tsy ny tombontsoany. Fihetsika mendrika ny tombanezaka tamin'ny asa vitany izay tsy hita loatra. Raha ny voalaza minisitry ny toe-karena teo aloha tany Frantsa, izay kandida ihany koa amin'ny fifidianana filoham-pirenena, dia misy fahamendrehana ihany ao anatin'ny fanaovana politika, fahasahiana, fanetretena, fiarovana ny tombontsoan'ny firenena, fandraisana andraikitra, fahamendrehana, ireo no mamaritra ny fihetsika nataon'ny filoham-pirenena ity ankehitriny. Famaritana izay manana ny toerany amin'ny firenena demokratika tahaka ny Frantsa raha toa ka tsy fantatra sy tsy fahita eo amin'ny tontolo politika malagasy. Tsy isan'ireo voambolana azo ampiasaina amin'ny mpitondra fanjakana eto Madagasikara ireo voambolana ireo. Lesona mibaribary ny meny François Hollande ny firenena manontolo iny. Mametraka ny tombontsoa ambon'ny firenena mialohan'ny rehetra, tsy miziriziry amin'ny tsy fahombiazany, mahay mamindra ny fahefana rehefa tsy tafavoaka intsony. Ahay andray lesona amin'ny fihetsika tahak'izao ve ny mpitondra malagasy, ahay anatsoaka lesona, ametra-panontaniana sy tsara tena amin'ny fitantanana ny firenena ve ny mpitondra, ahavita hitsinjo ny tombontsoa ambon'ny firenena ve ny mpitondra ka ametraka ny ampipo amin'ny fisehosehoana ary ametraka ny tombontsoany manokana. Talohan'ny François Hollande, ny kasany ametra-pialana lohan'ny fahavitany mondany ihany koa ny filoham-pirenena ny Korea Atsimo, izay voaroiroa tafiditra amina raharaha kolikoly, manao ahoana mikasika ireto mpitondra malagasy ireto. Fampitoetrany ny fitrandrana renakibon-tany izay ataon'ireo sinoa nambarany lehiben'ny faritra vadivavy fidivonany. Tsy ara-dalàna avokoa izany fitrandrana izany raha ny voalazany hatrany, tsy nisy ihany koa ny fakakevitra tamin'ny mponina mandirina izay nataon'ireo mpitrandraka volamena. Fanadidina. Tsy mitsambo tombo ny fitrandrana arenakibon-tany, tsy ara-dalàna ataon'ny vahiny eto Madagasikara. Ny volamena any amin'ny faritra vadivavy fidivonany indray no kendren'ireo sinoa amin'izao fotoana izao. Nisy ny fidinana ifotona ataon'ny tompona andraikitra izay nahitana fa tsy ara-dalàna ny fitrandrahana ataon'ireo sinoa. Dia hitako zany fa tsy ara-dalàna, tsy nanataratasy le sinoa, tsy manana bokona andraikitra, dia hoy aho hoe tsy mety kosa raha ohatra ka hitrandraka an'izany volamena zany nareo ty. Fa raha ohatra nareo ka mahafeno an'le fepetra, zay tsy mandakana kosa aloha raha ohatra ka hoe manara-dalàna le sinoa satria ilayntsika nge ny investisseur ho tonga ty amintsika ty amin'ny resaka fampandrosoana. Fa mila kosa ara-dalàna zany zany hoe tsy maintsy zany manaja lalàna velona. Tsy voalohany izao tranga izao ary tsy manaiky mora izany ireo tompona andraikitra raha voalazany lehibe any faritra. Tsy karitra ihany koa nandritra ny fidinana ifotony fa tsy misy ny fandiniana makasika ny vokatry ny fitrandrahana eo amin'ny tontolo iainana. Izy io zany tonga ry zareo, tonga dia tonga teo fotsiny. Zany hoe nisy ihany zany olona nitondra anazy teo. Fa rehefa tonga teo ry zareo zany dia tsy mba zay manko no tokony fantatrareo. Amin'ny rehefa manao étude d'impact environnemental dia misy ny atao hoe consultation publique. Tsy misy mandeha zany any amin'le ray aman-dreny tanàna manontany ny hevitry ny olona. Raha ohatra ka mahavita an'izay zavatra zay nge ireo mpitrandraka reo tsy tokony misy olona teto amintsika teto e. Fa tonga fotsiny zareo zany dia maheno hoe misy volamena ry dia tonga fotsiny amin'izao. Zay tsy mara-dalàna anazy.
ka zay zany a tsy afaka anaiky an'izay zavatra zay a fa tsy maintsy manady zany lalàna velona rehefa tonga any amin'iny faritra iny. Andrasana nytoan'izay fitrandrana ataony sinoany amin'ny faritra vadivafitovonana izay voalaza trany fa olona akaiky ny fitondrana no voaroroy ao anatin'ireny trangana fitrandrana renakibony tany ireny tato anatin'ny taona maro. Hatreto tsy misy ny fandraisana ndraikitra n'ireny olona ireny ary tsy fantatra ny toan'ireo tranga ny any Somamany ny be alalany na mananjary. Mampiaka-peo ny ampanjaka ho Betroka manoloana ny fihetsika ireo olom-boafidy any amin'ny faritra iny izay manam-pikasana andrava ny dinany zanaky mangoky ankehitriny. Ity diny ity izay namerina ny fandriampahalemana sy nampiena ny alatromby tany Betroka rano fanazavana fanadidina. Miveriny ireny alatromby any amin'ny faritra Betroka ny volana septambra lasa teo. Jiolahanjato nanafika tanàna iray ka omby 70 ny lasany tamin'izany. Vokatry ny fanakorontanana nataon'ny olona eo anivon'ny fitondrana izay manam-pikasana andravany dinany zanaky mangoky no nahatonga izany. Hoy ny ampanjaka Lona Kremy avy any Betroka. Satria raha tamin'ny 2013 nanombohanay namorona ny dina dia taty amin'ny 20 novambra taona 2014 izy tamin'ny hery taona zany izy no nakatavin'ny fisarana hanakery eto anivon'ny district. Amin'izao fotoan'izao nefa amizao sika miten'izao ndray zany misy olo agnatin'ny fitondrana ndray koa no mitady hanakorotana hanravana le dina hony horavana hony ty dina anankiray ity fosoloana dina hafa ka zay nefa mizava hoe niatom-pisen'io dina eo ane de tamin'ny fotoana sy lamina teo de mandamina izy zao hatra amizao mbola io dina io no manakery ao manjary misavorovoro ny saim-bahoaka tatoato noho ny fisen'io teny io de nirongatry ndray zany halatra. Miantso ny fandraisana ndraikitra avy amin'ireo ambaratonga maefa isantsokajiny ity Lona Kibary ity izay manahy ny alany tamingana ny omby eto Madagasikara raha ny zava-misy ankehitriny. De hoany ka mangatahana zany mafanapiana tolotany fitara-panjakana fa tsy mahavotarery ny vahoaka miakana sady zonay raha teo ne narovany fitondrany fa adidy nataonay miaro tegna fa mba mangataka anareo zahay apio vahoaka mifiarovana ny tia omby ty avy ino mahamalagasy asika. Andrasana araka izany ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny mpitondra manoloana ity raharaha ity. Ny dina ihany hatreto no voalazan'ireo olobe avy any amin'ny faritra fa ahafahana mame sy manafoana ny alatromby. Raha ho an'ny dinany zanaky mangoky manokana efa nahazo fankataovana avy amin'ny fitsarana ny fijoroany. Fa mandriandrianantsy kosa ireo mponina ao ambanivohitra Anjozorobe ankehitriny no niforongatry ny asan-dahalo. Anisan'ny mampahazovana ireo dahalo ihany koa ny fahavitsiny ny mpitandro filaminana any an-toerana rano fanazavana fanadina raha antsika amin'ny miantara Andrianeva. Tsy latsaky ny 700 ny omby ao ambanivohitra Anjozorobe no ripaky ny dahalo amin'izao fiantombon'ny fotoam-pahavaratra izao raha nambara ny ben'ny tanàna any an-toerana. Tsy mifanaraka amin'ny isamponina ny isan'ny mpitandro ny filaminana any an-toerana antony mampirongatra ny asan-dahalo. Tsy isam-baravarana natao isam-bohatra koa misy ny mpitandro filaminana ireny fa toby ihany anatin'ny vondrom-paritra na vondrona tanàna misy ny toby izay vitsy de vitsy tsy mifanaraka amin'ny isan'ny mponina na ny isan'ny tanàna na ny aben'ny faritra zay zany dia efa mavita opération elabela idahalo zany zay vao tonga ny mpitandro filaminana ny olona izay ilanelana sy ny fampitaovana misy ao anatrehan'ny ampelantanan'ny mpitandro filaminana zay. Re matetika amin'ny toerana lavitry ny renivohitra ny fitaraina mpona makasika ny tsy fampin'ny mpitandro ny filaminana saingy tsy misy ny fepetra raisan'ny fitondram-panjakana manoloana izany. Raha tsy ahivina betsaka mpitandro ny filaminana no nanamafy ny fahandriam-pahalemana nandritra ny frankofônia ary nahatratra anjatony maro izy ireo. Mampametram-panontaniana araka izany ny hoe rehefa mandray fihaonam-be toan'ny frankofônia ihany ve vao hita ireo mpitandro ny filaminana maro tokony aron vahoaka sy ny fananany. Fa eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray dia hoatsaraina ny fanaraha-maso sy ny fanasaziana ireo sakafo lany-daty teny an-tsena amin'izao ankatoky ny fetin'ny krismasy sy ny farantaona izao. Tokony ho entitra ireo tompona andraikitra raha ny fanazavana ireo mpivarotra ary avy any fotony mialohan'ny paritany eny an-tsena no tokony ho fehezina efa misy ny paikady vaovao natao anaraha-maso izany raha ny fanazavana azo teny anivon'ny ministera fanadihadiana. Any amin'ny tontolo ambanivohitra avy hatrany no andefasana ireo entana lany daty ka mahatonga ny fanampoizenana nara-tsakafo eto amintsika hoy ireo mpivarotra nanontaninay androany. Avy any fotony araka izany no tokony ho entitra ny fanaraha-maso fa tsy tokony handry azy paritaka manerana ny tsena. Na izany azy manamafy ihany koa izy ireo fa tsy tokony hajanona ny fanaraha-maso eny an-tsena.
Fandehan'ny zavatra landaty zany dia tokony hoe any apotony aloha ny jerena voalohany indrindra zay vao midiny ety ambany satria maty le potikany le olona amin'ireny satria masokaraina le izy vola mandeha amin'le izy kanefa le izy alaina ray minitra fotsiny le izy manahirana be ka raha tsy mivoaka ny avy any tsy misy mivarotra ny avy ety ambany fa ny avy any zany tokony dinihan'ny fanjakana voalohany indrindra ny any ny jerena voalohany indrindra fa zay vao midiny ety izy tena marina aloha manao fanambarana aloha zareo voalohany indrindra hoe iangaviana ianareo zay mivarotra entana lany daty mba hanalan'le izy eny atsena zay aloha ny hevitra hitako manarakarak'izay mandeha indray rehefa mbola hita zany hoe misy olona irana vao ministera rehefa voairaka le olo ministera mandeha amin'izay ny fijerevana ifotony hoe aiza ho aiza le repera hoe etony misy an'le zavatra lany daty dia inana ifotony amin'izay hoe ato amin'ity no volana desambra isika izao ho avy ny krismasy sy ny fety faran'ny taona isa-taona aorian'ny fety tsy maintsy misy ain'olona fohy vokatry ny fanapoizenana ara-tsakafo ao amin'ny tatitra omen'ny tompo-pahasalamana izanao foanana izany hoy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ary hoentitra ny fanaraha-maso sy ny sazy ho an'ireo izay tratra izay indrindra manko no mahatonga ny ministeran'ny varotra zany mandray an'izao fepetra zao dia no indrindrandrindra zany fahatongavany ny faran'ny taona fetiny faran'ny taona ohatran'izao mba tsy hiparitaka ary mba tsy ho hiditra eto amintsika intsony an'ireny entana tsy manara-penitra ireny fa raha misy moa zany ataontsika hoe mbola ataontsika hoe entana sendra tsy lany nefa tapitra le fempotoana tokony hinanana azy na mbola misy ny ihany manafina ka mahitana an'izany eny an-tsena dia izahay zany zao dia ataontsika hoe isan'andro zany ny mpiasa atao ministeran'ny varotra dia mandeha mitety an'ireny tsena isan-karazany ireny manara-maso amin'izay entana tsy manara-dalàna sy tsy manara-penitra izay raha ny fanazavana hatrany dia ny mbola eny amin'ny faditseranana ny entana ny tsy maintsy tiliana ary tsy mahazo miditra eto Madagasikara ireo izay mampiaya ka atahorana hiteraka aretina ary hamoizana ny hainy vahoaka Ireo amin'izy alafiny sosialy izay hatrany dia tsara ny vokatra voatabia teto amin'ny faritra Tsimondrambo tamin'ny ity vanim-potoana ny fambolena ity. Ny tsy fisian'ny orana no nahatsara ny vokatra raha ny fanazavan'ireo mpamboly. Ny bibikely amin'ny vokatra kosa no manarasa izany ho hatrany izy ireo fanaziny raha antsika amin'ny Mikael Ramarla. Ny volana Novambra sy ny volana Desambra tahaka izao no mampiakatra ny voatabia tahaka niny amin'ny faritra eto Antananarivo. Maharitra hatramin'ny efa-bolana ny fempotoana fambolena. Tsara ny vokatra raha ny fanazavan'ireto mpambolina an-taniana ireto. Faritra Analavory iny moa zany volana ho septambra. Fikarakarana ohatra mikarakara rehetra ireny miasa mitonjezika asiana zezika. Rehefa vita rehefa afaka ny voatabia ny mamboly volana juillet manomboka mikarakara dia zao manomboka amin'ny tany. Ny vokatra tsara fa ny tsena ny ratsy. Tsy maintsy mampiasa ny fanafody ny mpamboly hitsinjovana ny fambolena voatabia. Ny fisian'ireo bibikely no isan'ny manimba ny volo voatabia eto an-drenivohitra raha ny fanazavana. Ilana fikarakarana manokana araka izany ny fambolena voatabia azahoana vokatra tsara sy betsaka. Mandeha zany ny asa aloha voalohany indrindra dia mandeha ny asa dia mandavaka dia mamafy voniny dia afaka tapabolana dia tsy maintsy manasaraka vao mitsiry izy dia sarahana. Izy koa nefa tsy vitany hoe zay fotsiny fa mila zezika, rano, tirety, ditanina, fanafody. Vokatra aloha tamin'ity tena tsara aloha fa zay fahatongavan'ny rano tsy fantatra satria tany ity mantsy iva be mihitsy. Le rano mantsy zany izy tsy mahazaka rano fa raha vao tratran'ny rano izy tonga dia maty. Vao avindray andro fotsiny ke ny orana dia fa sarona zao jeren'ny masina rehetrarehetra zao. Tsy maintsy ariana ny voatabia rehefa misy ny fahasimbana. Raha ny eto amin'ny faritra Tsimondrano ohatra, ny tsena eto Antananarivo ihany no vatsian'ireo mpamboly hatreto. Tsy mbola misy ny famatsiana any amin'ny faritra hafa. Ny avany Analavory ny isan'ny mpamatsy voatabia betsaka ny tsena hatreto.
eo amin'ny tontolon'ny fampianarana dia ampandraisana anjara amin'ny fampiofanana eny amin'ny lycée teknika ireo orinasa tanjona ny amaly ireo fepetra takin ny orinasa amin'ny fandraisana ireo mpianatra aorian'ny fiofanana tsy hijano eo amin'izay fahazoana diploma izay fotsiny ihany kosa ireo mpianatra fa avy hatrany dia afaka miasa didiny raha antsika amin'ny Gaëtan Andriantsilavo. Mandidina ny 300 isanjato ny mpianatra navita fianarana amin'ny fampiofanana ara-teknika ihany no mahita asa amin'ny orinasa raha ny antotanisa tamin'ny sekoly. Olana iainany ankamaroan'ireo mpianatra mivoaka amin'ny lycée teknika izay ny fahasarotany eo amin'ny fitadiavana asa. Efa nisy ny fanadihadiana natao ahafahana mamantatra ireo fepetra napetraky ny mpampiasa amin'ny fandraisana azy ireo, mampifandray ny filan'ny orinasa sy ny fiofanana no lalana manamora ny fahitana azy. Ny ankamaroana aloha ao amin'ny elektronika sy informatika. Ireo zany efa manakaiky an'ilay filière informatique fa ny tombony manokana le hamoaka sy hagnatratra hoe ireo fepetra rehetra napetraka n'ireo mpampiasa nandritra ny analyse des situations de travail dia tsy maintsy ho tratrarina ireo objectif re zay zany mba ahafahana magnatratra an'izay tanjona zay dia nomena an'ireo mpampianatra reny fahaiza-manao rehetra. Iompana amin'ilay antsoina hoe approche par compétence ny fampiofanana, izany hoe tsy hijano eo amin'ny fampianarana fotsiny ihany fa eo ihany koa ny fampandraisana anjara ireo orinasa. Tsy miandry ny fahazoana diploma arak'izany ny fahafahan'ny mpianatra miditra amin'ny sehatry ny asa raha misy ny fiarah-miasa eo amin'ny sekoly sy ny orinasa. Ity le approche par compétence ity zany misy fiarah-miasa amina orinasa. Tsy vitan'le hoe fampianarana eto amin'ny établissement fotsiny fa mandray tanana koa ny orinasa. Misy fiarah-miasa amina orinasa zany. Tsy hoe stage koa le izy fa tena le formation mihitsy no andraisan'le orinasa tanana. Anamafy ny fahaiza-manaon'ireo mpianatra dia mbola any sekoly no tanjona ho ny mpampiofana, ny fanaraha-maso ireo fiofanana sy ny fiarah-miasa amin'ny orinasa no andraikitry ny ministera. Ny ministera tompona andraikitra ihany koa manokatra ny varavarana ahafahan' ireo tanora malagasy na vita fiofanana arak'asa mifanandrify amin'ny fahaizana noratoviny. Fampianarana teknika dia miroborobo eo amin'ny sehatry ny fiarah-miasa amin'ny ireo mpampiasa, ireo orinasa maro isan-karazany. Tsy eto amin'ny lycée teknika Analariby irery no misy zany fa azontsika heverina raisitsika ohatra fotsiny Ambatovy izay miara-miasa amin'ny lycée teknika professionnel any Toamasina. Tsy hita tara maro fa sao dia misy eo adinoko fa izay no paikady izay ataonay eo anivon'ny fanofanana arak'asa ankehitriny mba tena azahoan'ireo tanora azo fiofanana sy ny fahaiza-manao entina miatrika ny sehatry ny asa. Mandidina ny 520 isanjato ny mpona eto Madagasikara no tsy manana asa raha ny antotanisa avy amin'ny BIT. Ny tanora no isan'ny voakasika izany. Tokony hanana politika mazava amoronana asa ho an'ireo tanora ny mpitondra fanjakana, omena lanja ireo mpikaroka malagasy, omena lanja ihany koa ireo teknisiana malagasy. Vitsy kosa ny tany mpikaroka arena ambanin'ny tany eto amintsika manoloana ny fahabetsahany arena azo trandrana. Olana ho an'ireo mpianatra manao ity lalam-piofanana ity anefa no mahita asa noho tsy fahampiana ara-pitaovana sy ara-boly fanadina. Sarotra ho an'ny mpianatra mahavita fianarana mahakasika ny fikarohana ny arena ambany-tany na ny geolojia no mahita asa mifanaraka amin'izany eto Madagasikara ankehitriny. Olana tsy ahafahan'izy ireo miroborobo anatin'ny asa fikarohana ny tsy fahampiany mpamatsy vola hoy ireo mpianatra. Betsaka zany no tokony asotrandrano toera asotrandrano fa eo amin'le mbola nisany atao hoe mbola tsy fantatry ny olona tsara zany dia eo koa ny investisseur zany mbola tsy tapa-kevitra tsara dia eo zao no hoe ny fitadiavana asa ho anay mpianatra somary sahirana izay dia na ny fitadiavana tsara. Toana avy amin'ny mpandraharaha tsy miankina hatreto no ahafahan'ny mpianatra mivelatra bebe kokoa amin'ny ity sehatra ity. Andao ifanampy tana hoe toana apoy zany no anampiana kely fotsiny an'ilay ankizy dia afaka mifaninana tsara amin'ireo geologue avy any ivelany itsika tatoerana. Ataoko any amin'ny lafiny fitaovana angamba ny mety hoe tsy ampy ary efa miezaka moa zany tsika miankina amin'ny zava-misy miezaka ihany koa mifampiraharaha amin'ireo partenaire avy any ivelany azavana fitaovana sahala amin'izao entina sur terrain anampiana an'ireo ankizy ireo.
Misy manodidina ny 5 isa-taona ny mpianatra mivoaka fianarana amin'ny lalam-piofanana geolojia araka ny antotanisa azo. Tsy ampy io taio raha oharina amin'ny fahabetsahany Arenakibontany eto Madagasikara. Sakana amin'ity sehatra ity ny tsy fampiny vola ahafahan'ny mpandraraha malagasy manao fitrandrahana antony mahatonga ny vahiny misitraka betsaka kokoa amin'izany raha ny fanazavana. Ka ny tena olana le vola hoentina raha ohatra hoe teratany gasy no azy tsy vita. Mbafatana aloha ny investissement nataon'ny Sherita amin'ny zavatra be io amina milliard de dollars maromaro. Dia iza no orinasa gasy avita an'izany nefa aty amin'ny firy-taona aty izay vao manomboka mandefa produit azahoana vola tonga. Raha vato mivoaka tsakarafa atao Ilakaka. Safira mivoaka teto Ilakaka fotsiny tamin'ny 2007 izy le rangahy eo. Banque mondiale reny no sampotra vola tamintsika. Hatreny fotony izany hoe hatreny anivon'ny fampianarana no ahitana lesoka ny tontolon'ny fikarohana noho ny tsy fampiny politika apetraky ny fitondram-panjakana. Raha tsy ahivina, karazany telo ny vatsaribedy indrindra na Pierre Gemme misy eto Madagasikara, ny Safira, ny Rubis ary ny Emeraude. Efa anatin'ny fanaovana fanadihadiana sy fikarohana mahakasika ny mety fisian'ny diamondra eto an-toerana kosa ny pikaroka ankehitriny. Any ambanivohitra no ahitana tambo indrindra amin'ny tsy fananana kopia nahaterahana. Zaza voateraka sy olona efa nahazo taona hatramin'ny 70 taona no voakasika izay tsy fananana kopia izay araka ny fanadihadiana, ny tsy firarahina, ny fahatahorana, ny fanantonana tobim-pahasalamana, ny tsy fahafantarana, ny fiterahana an-trano izay amin'ny ankabeny no mahatonga ny tsy fahazoana kopia nahaterahana fanadihadiana. Mbola betsaka ny olona tsy manana kopia nahaterahana hatramin'izao. Raha ho an'ny komina iray nanaovana fanadihadiana ohatra, mahatratra mahery ny 700 isa ireo tsy manana kopia ary lehibe avokoa ny mahery ny 700 izy ireo. Variana amin'ny fiainana andavanandro, izay raha fitinana ny antony tsy ahazahoana kopia raha nambaran'ireo ray aman-dreny nanontaniana. Satria le zaza eo amin'le olon-dehibe mba vita ihany fa le ankizy zany tsisy kopia dia mbola varimbarina kely tany ananana tany dia izao vao tafakevitra. Sarary mba misy an'ilay tsy vita tamin'izany fana dia izao vao atao. Ankoatr'izay, ireo miteraka mbola tsy ampy taona sy matahotra miditra birao na koa ny tsy fampinara-bola entina manantona tobim-pahasalamana ary ny ireny tsy manambady no tsy mahavita manao kopia araka ny fanadihadiana. Eo ihany koa ny fiterahana lavitra tobim-pahasalamana. Fatahoran'ilay vahoaka aloha indraindray hoe tsy dia zatra loatra birao. Faharoan'izany le teraka tanàna zany a dia tonga dia lozika ho azy ohatrany tonga dia any dia tonga dia efa tsy dia miraharaha satria 12 andro tokony tafiditra ao anatin'ny sora-piangonana ny kopia dia tsy tratratran'izay le teraka tanàna dia izay mahatonga n'le tsy fahampiana n'le tsy fahatongavana. Ny antony koa zany hoe matahotra koa zareo le hoe miakatra aty amin'ny hôpitaly dia eo moa mampihorohoro ny aty ambanivohitra mbola tsy dia tena mahazo tsara izy amin'le momba fahasalamany ireny sy ny zaza. Dia miteraka tanàna any izy raha izy eny Etsah eny ampanetsana izy mety zaza dia latsaka fotsiny eny dia tapaka ny tadipotra dia sava dia izay le izy. Nisy araiky izany ny fanaovana kopia fahobe tao amin'ny komina Imertsiatosika tamin'ity herinandro ity. Mahery ny 300 isa no nahazo kopia vokatr'izay. Raha tsy ahivina, araka ny antotanisa navoaka ny Instat, ny 13 isanjato no zaza latsaky ny 17 taona eto Madagasikara no tsy manana kopia. Fa amin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana izao dia anisan'ny zava-dehibe ny fahaizany manodidina mandray an'izy ireo. Ny tenin'ny tanana no ampiasaina ho an'ireo olona manana olana ara-pandrenesana manana andraikitra lehibe kosa nefa ireo mpanabe manoloana ny fitadiavan'ireo olona manana fahasembanana asara ho ary ny fanadihadiana. Tsy voatery ny fianakavian'ireo olona manana fahasembanana no miezaka mifandray amin'izy ireo amin'ny fomba samihafa. Ho an'ireo olona manana olana ara-pandrenesana, ny teny tanana no ampiasaina. Anisan'izany Claudette izay olona tsy manana fahasembanana, saingy nianatra izany fomba fifandraisana izany. Roa taona lasa izay, fa merenandesina sy finiavana ifandray amin'ireo olona manana fahasembanana no niverenany teto amin'ny nivon'ity sekoly iray ity, izay mandray tanana n'ireo olona manana olana ara-pandrenesana amin'ity fankalazana ny andro iraisam-pirenena ity. Teo amin'ny 3 volana teo tamin'ny taona 2014. Le fianarana satria za koa zany mba te hifandray amin'ny olona manana fahasembanana tsy mitovy aminahy. Na namana marenina dia fandray tsara ny resaka.
570 isanjato amin'ireo mpianatra eo anivon'ny sekoly iray mandray an-tanan'ireo olona manafahasembanana no miroso avy hatrany amin'ny asa. Anton'izany ezaka atao mba ahafahan'ireo mpianatra sy mpiovana mahita asa na miasa tena. Mbola misongadina anivon'ny fiarahamonina ny fanelikilianan'ireo olona manafahasembanana. Narakasa izy ireo dia ao anatin'ny fifanana moa dia efa zarina ihany izy anao hitady ny toerana anaovan'ny fanazarana na ny stage dia izany dia anisan'ny efa fanazarana azy ireo hitady asa raha teo amin'ny ankapobeny aloha hatreto dia 570 isanjaton'ny mpianatra niofanina teto amin'ny ankama dia efa nahita asa avokoa. Ao ny sasany amin'ny asany amin'ny orinasa samihafa, ao ihany koa nefa ny ary ny ankabeazany dia manao ny asa tenany. Tsy vesatra eo anivon'ny fiarahamonina intsony ny olona manana fahasembanana fa manana traikefa toy ny rehetra ary manam-provizana izy ireo eo amin'ny sehatry ny asa. Mbola sadakatra kosa ireo orinasa amin'ny fandraisana ny olona manafahasembanana. Mamorinasa noho izany ny ankamaroan'ireo olona manafahasembanana. Miara-miasa hatrany ireo fikambanana sy sekoly ary orinasa mba hanana ny toerana eo anivon'ny fiarahamonina ireo olona manana fahasembanana. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia ho tanterahany ny Bevalala ny 10 sy ny 11 Desambra ho avy izao. Nisy lalao mandraisan'ireo rally sy cross car ary moto anjara. Nahitana fiovana ity fifantanana ity ho amin'ny famalina ny etaetan'ireo mpisehatra fa ihany koa amin'ny fampiakarana ny lenta ny fifananana raha nambaran'ireo mpikarakara raha ny fanadihadiana raha antsika amin'ny onona saina. Eny Bevalala no ifampitaona ireo mpakafisy lalao amin'ity fifananana farany ity Velastres BACCT izay ho tanterahana ny 10 Desambra ho avy izao. Raha oharina amin'ireo sy lalao matrizay, nahitana fiovana ny fitsipon-dalao ny filohan'ny fédération no sady directeur de course amin'ity dernière manche ity. Fiovana amin'ity manche farany ity zany ambo ny organisateur moa zany manala ny eritrerina mametraka an'le compétition ny zavatra hitan'ny zareo. Mety efitra tsara izy satria natao sens inverse amin'le mazatra ny sensin'le slalom dia misy efitra vaovao koa hitako ohatrany mety afinaritra ihany izy fa hojerevana hoe ao anatin'le course zany dia ho ampiarahana daholo na ny 4 roues na ny cross car na ny 2 roues ataoko hoe mety ame ambiance afinaritra izy satria hatramin'izay moako ny 4 roues mandeha rery, ny cross car mandeha rery dia ny 2 roues motrices mandeha rery. Efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay handray anjara amin'ity Velastres ity eny amin'ny ACCT na ny association cross car de Tana eny Betongolo ny fanazavana. Ny inscription manomboka zao ny 2 décembre dia mifarana le 9 zoma zany io amin'ny 12 any Betongolo. Izay malefany amin'ny mail-line amin'ny entre amin'ny club rehetra ny adresse sy ny téléphone a Betongolo amin'ny siège ny ACCT zany ao madame Sousou Rabajoel. Amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao mety tsy ho vita hatramin'ny farany fifaninanana ka miankina amin'ny lalana vitan'ireo mpilalao no hanomezana isa ho azy ireo raha ny fanazavana. Ny sabotsy sy ny alahady amin'ny 9 sy sasany maraina no tanterana ny visite teknika ary amin'ny 10 sy 15 minitra no hanomboka ny manche voalohany. Raha amin'ny 2 sy 15 minitra no hanainga ny deuxième série amin'ity Velastres BACCT ity ny 10 sy 11 ny volana septambra ho avy izao eny Bevalala. Fa sarotsarotra ny toerana misy ny ekipa pirenena malagasy amin'ny lalao tompon-daka maneran-tany amin'ny lalao tsipika ny be lavon'ny Espagne tamin'ny isa 13 ny ekipa malagasy na dia efa nahazo toerana tsara zarahina eto amin'ny fahitalavitra Cool TV ihany koa moa ny toiny izay lalao izay fa alohany ampitantsika ny amin'ireo maresaka iraisan'ny pirenena dia ny tontolon'ny mofo na ny marimarina kokoa ny mofo dopaina no entina aminao indray ao anatin'ny fandarana alalino raha ampitso amin'ny 7:00 eto amin'ny Cool TV isa no hitanao amin'izany ihany koa ny dingana rehetra tongavana eny amin'ny mpanjifa raha ohatra ny sominy amin'izay fandarana izay rahana amin'ny Mikael Ramarla. Amin'ny alina no fanamboarana ireo mofo anenjehana ireo mpiasa sy mpianatra mandeha maraina. Izany hoe manomboka amin'ny 900 hatramin'ny 12 ora atoandro ny apitso amin'ny ankapobeny. Miankina amin'ny commande ny mpanjifa ihany koa nefa fa izany. Ho an'ny boulangerie iray andandalovanay mandalo dingana 4 ny fanamboarana mofo dipaina.
manomboka hitanao ary amin'ny lafarina aloha azonao de kapoha de atao anaty petra de ao izy zany rehefa vita paty de miakatra ambony latabatra de tetitetehana izy de lasa atao bolina de rehefa vita bolina izy de atsofoka anaty machine ray indray de lasa roulant izy zany lasa hitanao le lavalava io de rehefa vita lavalava iny izy de le enjanona indray le apetraka amin'ny filet. Misy ihany koa ny fangaro afaka ampiarina aminy araka ny tiavan'ny mpanjifa azy. Ao ohatra ny mihinana izany amin'ny kafe sy ny ronono. Ao ihany koa ny mampiaraka izany amin'ny composé sy ny maro samihafa. Olona sedrany boulangerie ihany koa ny fahatapahan-jiro izay miatraika amin'ny asan'izy ireo sy ireo mpivarotra ary ny mpanjifa. Fahatapahana izay nanomboka tamin'ny minitra vitsy ary izao niova ora maro izao raha ny fanazavan'ny mpivarotra enta-madinika. Tsy malamy betsaka izay hatramin'izay zay mivarotra mofo dipaina foana satria mofo ny tena foto-tsakafon'ny mpianatra eto izany satria tsy takatra n'le vary de mofo sy asiny anatiny misy asiny frity, asiny lasary, asiny akondro de mofo zany mandeka. Mora kokoa ny vidin'ny mofo mitaha amin'ny vidin'ny vary any amin'ny mpanao hani-masaka, vary izay misy mahatratra 5 na avy 10 eny. Ary ny maresaka iraisam-pirenena dia fifidiana filohampirenena ny zotra antsakany sy andava no nitranga tany Gambia firenena notarihany Yahya Jammeh nandritry ny 12 taona. Resin'ny Barrow ity farany ary manaiky ny fahareseny fanadidiny raha antsika amin'ny front 24. Mivadika ny pejy any Gambia tsy nampoziny maro ny fihetsiky ny filohampirenena Yahya Jammeh teo amin'ny fitondrana nandritry ny 12 taona. Nanaiky ny fahareseny tamin'ny fifidiana filohampirenena tany Damaroa ny tenany. Voalohany teo amin'ny tantaran'ny Gambia, Adama Barrow mpandraraha tsy malaza eo amin'ny tontolon'ny politika no nandresy ary lasa filohampirenena gambiana manomboka eto. Any Gambia amin'izao fotoana izao tsy manafina ny hafaliany ireo pomban'ny Barrow. Ho azy ireo ampiny jadona nataony Jammeh ary manantena fiovana goavana izy ireo manomboka eto. Yahya Jammeh izay nanantena mafy ny mbola andresy amin'ity fiodinana ity. 5.5 ny vatoazon'ny Adama Barrow raha toka 3.3 ny an'ny Yahya Jammeh ary 7.5 ny an'ny Mama Condé. Manodidina ny 9 hetsy ireo mpifidin'andro-tsapato amin'ny ankabeny zotra ampilaminana fifidiana filohampirenena tany an-toerana. Raha tsy ahivina tapaka avokoa ny fifandraisana rehetra nandritry ny fifidianana, nisorohana ny famoahana valim-pifidianana tsy ofisialy. Fa mialohan'ny sarana dia andeha ho fitinina aminao ireo vaovao nisongadina tao anatin'ny fampahalam-baovao tamin'ity androany ity. Mampiakapeo ny ampanjaka ao Betroka manoloana ny fihetsika ireo olom-boafidy any amin'ny faritra iny izay manapikasana andrava ny dinan'ny zanaky mangoky ankehitriny ny diny ity izay namerina ny fandriam-palema sy nampiena ny alatrompo tany Betroka raha ny fanazavany fa mandriandriranantsy ihany koa ireo mponina ao ambanivohitry Anjozorobe amin'izao fotoana izao noho ny forongatry ny asan-dahalo. Anisan'ny mampahazovana ireo dahalo ihany koa ny fahavitsihany mpitandro ny filaminana an-toerana raha ny fanazavana. Ary farany tontolon'ny mofo dipaina no entina aminao indray ao anatin'ny fandarana alaliny raha ampitso amin'ny 7 eto amin'ny Kultivy rahanao amin'ny Mikael Ramarla. Dia izany koa mambarina ny fampahalam-baovao amin'izao hariva izao ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko. Magasin Saint-Georges-Vista Tsaralalane, Magasin Saint-Georges-Vista Horizon Itos, représentant exclusif des marques Saint-Georges et Vista. Magasin Saint-Georges-Vista Tsaralalane, Magasin Saint-Georges-Vista Horizon Itos, Nanulchanoto, ny fampalalam-baovao. Bonjour. Bonjour. Narainao teo ny vaovao niaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale.
Baolay nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Baolay, toujours meilleur. Pour votre construction ou réhabilitation, choisissez Socavitre comme une bonne référence de qualité et de solidité. Ny fampalalam-baovao niarahanao tamin'ny Socavitre. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny Castel. Des personnes de valeur qui partagent tous l'amour de leur pays autour d'une Castel. Castel, le goût de la réussite. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny Vaoline. Vaoline sady manitra Vaoline mora sady mandaitra Junta tua viagem